Vita ary izay ny tsikera ara-voambolana mikasika ny manodidina izay teny nampiasaina nanodidina ity interruption thérapeutique de grossesse ity. Dia hamafisina hatrany hoe tsy fampitsaharana vohoka ny ara-pitsaboana intsony na ara-pahasalamana ny fomba fiantso azy fa hoe fanalan-jaza thérapeutique. Ary tsy hoe interruption volontaire de grossesse ny teny filaza azy fa tonga dia ahitsy sy ilazana ny fomba filaza azy mihitsy hoe avortement provoqué. Hum. Dia efa hitantsika teo fa misy karazany roa ny fanalan-jaza. Dia ny fanalan-jaza iniana atao sy ny fanalan-jaza tsy nahy. Ny avortement provoqué sy ny avortement spontané. Ary hoy isika hoe ny avortement, ny avortement provoqué na ny fanalan-jaza iniana atao dia misy sokajiny anankiefatra dia ny averina mba hampitsahivina antsika hoe ny fanala, ny avortement thérapeutique, ny avortement eugénique, ny avortement psychosocial ary ny avortement légal. Ka ireo sokajina fanalan-jaza izay voatanitsika, sokajy efatry ny fanalan-jaza iniana atao ireo na ny avortement provoqué ireo tompokolahy sy tompovavy dia nataon'ity tolo-dalàna ity kofiraoka. Dia izay no mahatonga antsika hiditra amin'ny zana-kevitra faharoa fitsikerana amin'ny antsipiriany ity tolo-dalàna ity. Ka hitantsika fa ity tolo-dalàna ity izay hitantsika eto amin'ny fahitalavitra, eo amin'ny fitaratry ny fahitalavitra antsika ity, fa dia hitantsika fa ao amin'ny filazana ny antony dia efa hita sahady ireo karazany telo amin'ny sokajy ny fanalan-jaza anankiefatra. Dia izany hoe hitantsika ao ny avortement thérapeutique na fanalan-jaza thérapeutique, hitantsika ao ihany koa ny hoe ilay fanalan-jaza eugénique na ny avortement thérapeutique, ambaran'ity filazana ny filazana ny antony ity ihany koa ilay hoe avortement psychosocial, misy ny hoe fanolanana sy ny fifoterana. Izay izany an, anisan'ny efa tsikera azo atao mikasika ny hoe aa tena hametraka ny fanalan-jaza iniana atao no ny toe-tsain'ny ity tolo-dalàna ity sy ny kendren'ireo mpanolotra ity tolo-dalàna ity tompokolahy sy tompovavy.